eto dia ampahafantarantsika mpijery any an-trano sady fa ho vahiny ny namana Marc Antoine ao anatin'ny fandarana resabe eo amin'ny alarobia ho avy izao ny docteur Jean-Louis Robinson eto ary izay eto amin'ny fampahalalam-baovao dia efa manentana anao sady anaraka izany fandarana izany ho ajantsika kely eo aloha ny tontolon'ny politika efa hiverenantsika ihany izany afaka fotoana fohy fa hidirantsika kosa ireo vaovao samihafa. Raha toka nanomboka niatra ny volana velondohan'ny volana mety eo ny tsy fahafahana manafatra intsony ireo arona plastika misy taony dia nanomboka amin'ny volana oktobra kosa no tsy azo ivarotana ary tsy azo ampiasaina intsony ireny arona plastika ireny. Manoloana izany indrindra dia niezaky ny mikaroka vokatra vaovao ireo orinasa malagasy ka anisan'izany ny sachet vita amin'ny mangahazo. Ndeo jerentsika ary ny sary. Tsy natao fihinana fotsiny ny mangahazo fa azo ampiasaina ihany koa akora fototra amin'ny famokarana vokatra samihafa. Iray amin'izy ireny ny sachet biodégradable izay vokarin'ny Gasiplast. Vokatra Gasiplast aloha izy io sambany vao misy eto Madagascar. Sac biodégradable izy io 100% naturel vita amin'ny alalan'ny mangahazo izany hoe azo hohanina tsy mankarary tsy mahafaty. Tsy misy ny fampiasana ny akora simika izay misy fiantraikany ratsy eo amin'ny fahasalamana. Antony mahatonga ity sachet ity azo atao sakafom-biby rehefa azo ampiasaina. Na ho an'ny olombelona aza moa dia tsy misy ahina ihany koa ny finanana azy ity. Tsy toy ny arona plastika fa mora levona ity arona vita avy amin'ny mangahazo ity. Rehefa atao anaty rano mafana dia levona ho azy afaka fotoana fohy. Rehefa dorana ihany koa dia tsy misy entona na mamoaka setroka fa lasa lavenina vetivety. Mikendra hatrany ny fikajinan'ny tontolo iainana moa ny orinasa Gasiplast. Ny orinasa Gasiplast zany dia voalohany indrindra orinasa malagasy. Te hampianatra ny malagasy izahay anaty tontolo iainana. Ka izay indrindra mahatonga anay nanao an'ity sac biodégradable ity. Atsoatso moa samy fantatsika avokoa fa tsy afaka mampiasa ny sachet plastique ireny fotsika. Dia mampianatra koa zany zay na hoe sensibiliser raha azo lazaina amin'ny teny vazaha ny malagasy hanaja ny tontolo iainana. Ny vidiny aloha mazava ho azy tsy mitovy amin'ireny sachet plastika hitantsika eny an-tsena eny, somary lafolafo izy. Nandritry ny hetsika foire internationale de Madagascar no nampahavantariny ity vokatra vaovao ity fa ezahana ny anapareahana azy eo amin'ny tsena. Misy raha teo ny habeany samihafa mifanaraka amin'ny filan'ny mpanjifa.